Maro be ny o dontsiko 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 lamoziky ery Ankatso ery. De zay magnambara fa fety ny andro. Efa magnano izay mety zareo. Fa ento milamina ihany an, ento moramora ihany an, fa sagnatria tsy hoe ny hafaliagna benao niany ty zegny hitondra fahasahiragnana be sagnatria ny vava dilina ny lela amin'ny hamaray. Izany hoe magnano fety milamigna tsara, misotro, tsisy bedy io fa misotroa am-pahendrena, ataovy zay tsy handreraka loatra fa mbola misy ny hamaray aza adino le premier janvier de afaka maray mbola deux janvier de mbola hitohy zany ny fiainagna, zay zany ilay tsinjovintsika, zay angamba ny azoko tenenina fa za tsy hiteny raha maro fa avy eo ny teny araiky mifampipodika amin'ny RNA ato aza adino hoe ny fahalalagnanao, ny hafaliagnanao aza entigny hi-derange ny namanao na ino koa zegny e, na hampidi-doza sagnatria amin'ny hafa, zegny fô ka ny hafa, sady tsy hampidi-doza amin'ny haigninao ny hafaliagnanao de tsy hampidi-doza amin'ny namanao fa entigny ho falifaly de amin'ny hamaray anao lasa koragna tsara fogna, ah nilamigny izy igny e, ah mahafinaritra igny e, en couleur raha e ho anao avy eo, zay angamba ny avy aty aminahy fa ahoana nareo namako reto, inona no tokony hampianareo am'zay teniko zay?